Akohovavy maneno. Nosoratan'i Amy Randriamihaja. Hovelomin'i Saholy Sofaniry. Miaraka amin'ny Tapapiroana, Hobitiana Rakotoarison, Zaka Randria. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Mpanatontosa, Tapapiroana. Ô ry Jako a! Jako a! Ô Rajako a! Ahoana e? Ary aza mikitakita sy mifanala baraka sahala amin'izany fa mahamenatra olona ka! Humm, ka ianao be marenina ko! Ka na izany aza re ramatoa a! Efa mba olon-dehibe ihany aho fa tsy zazakely akory. Za rahateo koa nge vadinao fa tsy mpiasa ato ka vingavingaina ohatran'izany e! Fa inona amin'izay aloha ilay antsoinao ahy fa maika hamita zavatra kely aho e! F'inona ny zavatra ataonao an-tokotany ao? Nelezin'ny akoho ilay zaridaina dia manamboatra an'izay aho ka. Ireo fatin'akohonao ireo koa mbola ataoko laoka ireo an! Sady mpanimba zavatra manamaimbo tanàna fotsiny nefa tsy mampidi-bola. Hum, fa izao no nantsoiko anao e. Hoe ahoana? Mandehana aloha hividy amin'ny pain au raisin fa noana. Tohanako firy izany? Ataovy telo. Arivo ariary ny iray. Ao amin-dry Zefa mividy fa ny azy no tsara an! Hum, ity 5000 ariary ity entina. Eny ary e! Lasa aho izany an! Ie. Fa mahazo mividy katsaka ho an'ny akoho ve za aloha akia Malala? Shh! Tsy misy katsaka ho an'ny akoho izany eo e! Eny indray ary e! Aleo ihany izany ny zaridaina ilezan-dry zalahy hitadiavany kankana hohaniny fa rameva toa mahihatra ko. Hum! Inona kely izany ngonongononinao izany? Aa! Ha! Henoko tsara ange ilay hoe rameva teo e! Tsy, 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 tsy niteny an'izany aho re ramatoa fa ianao koa dia milaza ny tsy nitenenina ko! Za ve dia hanaratsy anao hoe rameva fa lasa aloha e! Miverena aty aloha ianao e! Aa! Lasa hoa fa noana be ianao rameva! Inona tsara hoe vavan'ity? Rameva rameva. Ho hitan'ity tsara izany lohan-dRameva izany. Efa nahita re e! Lava loha be no sady maimbo vava, tsy azo iraisa-monina. Inona tsara hoe izany vavan'ity ry le rajakondoza a? Ee, lasa malala, lasa re Rameva malala a! Zay koa le rangahy iny dia mbola tsy miverina ihany. Marina raha marary nitondrana fanafody tsy efa maty. Tsy mampihatra ny maha rajako azy mihitsy rehefa mandeha fa mikisaka ohatran'ny sokatra. Aleo tazaniko eto am-baravarankely eto fa ela loatra ka. Ha! Iny iny. Zao ve rajako vao tonga? Sh! Adiny firy ve rangahy nareo any an-tsena any? Mofo kely anankitelo no nasaina nividiana ka milentika ohatran'ny amalona matsaka. Mba moramora re ramatoa a! Sao dia ho tapaka lalan-drà eo izato izy ka tsy hahita an'izay ho zafikely a! Ntsa, zanaka aza rangahy ty tsy vita hatramin'izao ka zafikely aho zafikely. Ary aza ilaozana mijaridina ohatran'ny labozia eo fa midira aty an-trano aty e! Sa za indray no andrasan'ity hidina any? Ho avy re aho e! Eto koa moa vehivavy lany atody ity rameva ity ka na zezika amin'ny taonina aza tsy hahamokatra intsony. Humm, tsy maintsy haka zaza boty ihany izany lahy ry jakoko. Iza no tsy hitoky eo? Raha maty eo mantsy tsy misy mpitomaniko. Ny olona mantsy raha maty misy manao ranomaso havozona fa za zany raha maty misy manao ranomason-drameva. Tena efa izy mihitsy no mamaha varavarana. Maty elah ry Jako androany. Andriamanitro ô! Fa dia inona loatra no naharatsiana ny renin'ity vadiko ity e? Raha sakay pilo kely mantsy mbola azo leferina ihany. Raha izao toetrany izao no jerena tena tsy lany dimy lahy mihitsy aho angamba ka. Izao ve rangahy ity vao miverina avy tany a! Tsena tsy lavitra io! Sa ilaozan'itony manara-maso bikam-behivavy fotsiny? Aiza ilay zavatra novidianao tamin'ny fanaonako hoa e? Ito ary e! Dia aza rohitina salan'izany re a! Sady iza koa moa no vehivavy atakaloko anao eo e! Maty antoka eo aho ko! Ie! Dia tena maty antoka mihitsy ianao raha misaraka amiko eo. Za aza efa tena maty antoka tanteraka zao nanambady anao. Vavam-baratra. Ie ka zarao amin'izay le mofo ramatoa fa za koa nge efa mba te hihinana e. Dry, fa angaha ianao manantena ny hihinana betsaka eo? Ny roa sasany anah dia ny antsasany anao. Antsasany fotsiny kosa ve ramatoa ty mba omenao ahy? Fa ianao angaha noana ka naniraka nividy an? Aa ka na izany aza, samy ato an-trano ihany ve dia misy zara vilana foana? Ee, rehefa tsy faly mibotsina e! Ka iza moa no faly amin'izao eo e? Mandehana rehefa tsy mazaka. Eh, afaka mba ho aiza moa ny tena e? Tsy maintsy mandefitra hatrany. Ie, dia izay koa ny fahendrena e! Aa, ary mandehana amin'izay ataovy izay tokony hatao dia andrahoy ny sakafo. Voaray patronne. Dia ahoana ry Jako a? Eh, zao manasa lamba izao e. Tsy maintsy sasana ny akanjon-dRafotsy entiny miasa. Ary toa tsy akanjo ihany anie izany tazako eto fa hatramin'ny. Aza miteny mafy letsy fa mahamenatra. Ka sasako daholo ange letsy ny lamba maloton'ireto e. Manomboka amin'ny vaventy indrindra ka hatramin'ny madinika indrindra. Eish, manetry Voninahitra ny lehilahy lty izao zavatra ataon'lah zao ah! Ah, angaha hita e! Tsy maintsy manao rehefa mbola te hihinana sy hitafy. Ny mitady asa koa nge tsy mora e! Dia izao, manao poste disim-badiko izao. Dia manao ny tsy fanao izany ko! Ee, angaha moa izao tsy fanao e! Vitako. Fanao ihany izao fa mba miova kely ny mpanao azy. Ein! Efa ao ve ny vadin'i lahy sa lasa niasa e? Ao izy ka! Tsy kara zao mety efa tazany fa tsy miteny fotsiny izy aloha an! Ny atao atao rajako fa tsy laozana be resaka eo a! Raha tsy mahaino eo ireo akanjoko ireo dia hum! Asa angamba izay hanaovako anao a! Ary ianao koa rangahy ity mandehana mandeha any fa tsy laozana mampiresaka azy fotsiny eo a! Lampio izy! Hum! Lasa lesy vao ohatran'ny maneno ny akohonareo a! Mandehana lesy dia ny mbola tsisy kitay mirehitra a! Tohizo ny sasa lamba rajako fa tsy laozana mihanahana eo a! Tena aleo andeha fa ohatran'ny mamahy be izany atmosfera ato an-tanàna ato izany ko! Ny alehako aty saika hoe haka an'lah hijery adina koa, kinanjo nareo ity repotra be amin'ny fanasana lamba amin'ny madamako! Mazotoa lesy rajako a! Ee aza maneso lesy a! Enga anie tsy hanody an'lah zao mahazo ahy zao. Sanatria avy kosa letsy a! Hum! Andeha amin'izay fa ny vadinareo ty mivandravandra toy ny alika romotra. Aza ratsiana letsy izy fa vadiko foana ange io na alika romotra na mbola hiteny koa aza ialahy hoe akoho vavy Maneno e! Amin'ny manaraka letsy aho mandeha. Mazotoa ary nareo manaza e! Tsy maintsy mazoto letsy na tiana na tsy tiana. Mbola inona ihany no takorotsihana eo e! Sa hanampy azy hanasa lamba angaha tena? Aza mamaly an'izany letsy fa tonga dia mandehana. Tonga dia ndana hoa mandeha. Tena akoho vavy maneno marina ny an'lah. Mafy koa ity entin'ny vehivavy amin'ny sangy ity e! Saingy tsy afa-manoatra ny tena fa tsy maintsy manaiky raha mbola te hanan-trano hisitrihana sy sakafo hohanina. Mampalahelo ahy ny fiainako ka. Velomim-behivavy. Mba nianatra ihany aho nefa fa tsy hoe badrahodra akory. Ny orinasa koa moa tsy mandray olona tsy manana traikefa sy tsy mahay miteny frantsay. Mahagaga ihany. Eto amin'ny taniko aty dia teny vahiny no takiana amiko vao mahazo asa. Te hanontany an'ireny frantsay ireny aho hoe nareo ve miteny gasy any anaty orinasanareo any? Ny mahavariana koa dia menatra ny tanora ankehitriny no miteny gasy. Raha tsy mahay teny frantsay moa ianao dia lazaina fa ianao no tena dondrona. Nefa mba firifiry moa no sarotiny amin'ny teny malagasy? Tsy misy. Aleo zany hono fa inona daholo moa no nasaina hovidiako aty teo? Aiza koa ary ilay taratasy kely teo? Ty eto ka. Vary folo kilao, hen'omby atsasa-kilao, tsaramaso roa kapoaka, sira, menaka fefany, kitay kely 200, charbon 1000. Inona ny adino? Voatabia sy tongolo. Etsy ampita etsy dia hita daholo izany rehetra rehetra izany. Aleo tonga dia miampita dia vidiana daholo ireto e. Tsy mahazo mijanona ela aty fa bedon-drafotsy. Mbola maika hanao raharaha rahateo aho avy aty. Tongotra akatoka izany ny ataon'lah ry Jaky fa tsy mahazo miraikiraiky aty hono e. Adiny firy moa tena niantsena tany foana nefa izay etsy an-tsena kely? Efa mba nanao izay azoko atao ihany aho re mba ho tonga aloha fa ny mpivarotra mihitsy no tsy manana madinika dia voatery niandry aho e. Tsia, aiza koa misy mpivarotra tsy manana majinika izany fa ty mihitsy mitaveravera e. Mandehana tokoa ny hanina fa za mbola maika handeha rehefa avy eo. Fa ho aiza ianao? Andro tsy fiasana ange androany e. Dry, inona moa ny irarahianao sy alehako? Ataovy mahafa-po anao rehefa misakafo intelo isan'andro ianao fa tsy be fanontaniana eo. Ka mba manontany aho ko vadiko kosa ve no mivoaka amin'ny andro tsy fiasana dia tsy hanontany aho? Ka aza be fanontaniana e! Eny ary ko! Tsy hanontany intsony aho na ho aiza ianao na ho aiza zany ko! Humm, izay mihitsy koa ny fahendrena. Aza be resaka eo fa ndana tokoa ny hanina. Iem patronne. Ndrii, tena mampalahelo ny manjo an'ity rangahy ity ka. Olona ohatr'izao ve rangahy dia manaiky ataon'ny vehivavy tsinontsinona? Entina misanga mihitsy. Tena mifamadika tanteraka ny voalazan'ny mpiara-monina hoe lahy ny lohan'ny vavy. Manaotra ny mpiasa ny fomba fitondran'ilay ramatoa ny vadiny ka. Kitakita isan'andro. Fanambaniana tsy lazaina intsony. Humm! Tena leo aho raha izaho no teo amin'ny toeran'io rangahy io ka. Saingy tsy teo eo amin'ny toerany aho. Eny e, samy mizaka izay anjarany tokoa ny olona. Bandy bogosy kely ohatran'io ka manaiky an'izao. Tsy ataoko eo imasony aloha fa zaza tara aminy e. Saingy izy ity toa lehilahy mohaka. Tena diso ihany izany ny fihevitry ny olona hoe ny vehivavy ihany no mijaly am-panambadiana ka. Za zao tia mahita fa lehilahy koa kay izany mijaly am-panambadiana. Efa ela angaha ianao no teto? Efa antsasak'adiny angamba izay. F'inona anefa no tena nataraiky anao tao e? Efa indray mandeha isan-kerinandro ve tsika mihaona dia mbola taraiky foana ihany ianao? Mbola nikarakara tokantrano re a! Sady le vadiko ao koa mitanandranandrana be loatra dia tsy misy zavatra mandeha amin'ny zéro ny raharaha rehetra ao. Ny anao koa dia zany vadinao tsy kitay tsy vary maina izany foana. Aa! Fa ho aiza aloha tsika izao e? Ho any amin'ny hotely fa ho aiza indray moa e? Tsy efa mahazatra ary ve izany? Ka le anaran-tanàna no tiako ho fantarina ko. Tssy! Mandeha fotsiny ny anjaranao dia vita e! Sady izaho moa oviana no mba nitondra anao tany amin'ny toerana ratsy izany e? Eny ary e! Andao amin'izay andeha fa taraiky. Sady sao koa alavitra ny toerana itondranao ahy ka alina be vao ho tonga ao an-tranoko. Fa misy olana amin'ny vadinao angaha? Hum, tsy misy ka. Sady afaky ny hanao inona koa iny e. Zay ange le tsy afozako anao ty e. Hum, aza be resaka eo fa andao ka. Be misy taxi dia sakana. Taxi! Taxi! 11 alina izao. Mbola tsy tonga ihany Meva. Dia inona izao no mety ho ataony any? Mijangajanga? Manararaotra ny filàn'ny tany? Manao izay tian-katao? Ny mahavariana ahy koa dia izaho ohatran'ny olona azo nody izany manaiky an'izay atao amiko foana. Tsy misy fandavana na dia kely monja aza. Lehilahy anefa ny maha lehilahy ahy toa tsy hita misoritra ao an-tokantranonay. Za le tokony hamelona mantsy no velomina. Za le loham-pianakaviana indray no lasa tsy lohany. Na izany aza e, tena tsy rariny intsony kosa. Nga raha mahita tsy miteny dia manararaotra manao izay tiako atao? Hein! Ataoko malala ny anarako ianao rehefa tonga eo. Sady mety efa izany vovoziny alika izany izy ngamba. Ataoko hitanao tsara izany lohan'i Jako izany. Mitady mantsy ianao. Nefa toa tsy mety indray izany e. Dia raha roahina eo aho izany dia ho aiza indray? Humm! Aleo izao ihany ka. Tsy vitako ny matory any ambany tunnel nahampisa an'ireo quatre mai. Dia miaritra elah izany ry Jakoko. Ah! Izany misy fiara mijanona. Tena izy izany angamba. Ody e! Ody Rajako a! Ao ihany ve tena e? Ho avy re ahy e! Ela be koa tena vao mamoha varavarana ko! Sa misy olon-kafa miara-matory an-tena ao? A! Misy! Tsisy an'izany re ao e! Tonga dia vonoiko raha misy an'izany ao a! Midira aloha fa mahamenatr'olona ka! Jereo nge ianao hoe mamy tampona nefa vehivavy. Aza asiana ankizy mahay amin'izany Rajako a! Raha menatr'olona ianao mandehana mankany amin'izay tsy mahamenatr'olona anao nefa tsy maintsy manao manao fiainana sady efa tsy hiteraka ihany ary rangahy ka tsy aleoko mba ralasy manary Ah, Meva, midira amin'izay matory fa reraka ianao e. Miray ary hidira sipa e. Ray. Andriamanitro o, misavoritaka ambony ambany ny akanjony. Sipa tsy maintsy Ny mandeha. tendany koa feno tasy mena. Ary misy dia nify mihitsy angamba izy izany. Tonga dia tampoka fa reraka e. Zay Rajako a. Aleo esorina aloha ny kirarony e. Dia soloina ny akanjony fa tsy. Re razako. Na ny ato kilotiny aza tsy ato intsony koa. Rajako a. Tena maditra loatra ianao ry vadiko a. Reraka ny sipa e, reraka ny sipa. Saingy izao akia no tsarovy a. Tsy misy olona handefitra foan'izany amin'ny androm-piainany. Rajako a. Tsy ny vola mandefitra fa tsy ny olona akory. Reraka ny sipa e. Mangidy loatra izany kapoaka asainao sotroiko izany e. Esory ilay kiraro angamba aloha tonga dia. Ifelana ao ambony rihanao izay mety gaga. Tsikaritro mantsy fa mbola tsy maty ny jiron-dry zareo. Nahoana ary any tsiny ny vadiko fa ity devoly velona ity e? Indrisy mantsy ry fiainana. Hum, tena izay vao tonga ilay ramatoa. Sady amin'izay indray mamy velona ohatran'ireny inona ireny. Hum, tena mampalahelo ahy mihitsy ity ramose ity ka. Miafy dia miaritra. Mba fohy inona re ny azy io e? Fa ilay ramatoa aloha dia efa tsy mahalala menatra amin'ny manodidina intsony mihitsy e! Aiza ve rangahy ka lehilahy no manatitra azy amin'ny taxi? Sady amin'izay eto am-baravarana. Iny izao tsy efa nanao ny tsy fanao tany? Hatory amin'izay aho ka. Lozako mitsikera ny fiainan'olona eto fotsiny. Mbola maika hianatra koa mantsy rahampitso. Ny raharaha miandry koa manga ao fotsiny. Dada sy Neny mantsy tsy manaka-piasa fa za no matin-draharaha ato an-trano ato. Za koa moa zaza tokana trano. Raha tsy maty voky dia maty noana. Raha tsy matin-draharaha indray dia leo mipetra-potsiny. Matoria amin'izay akia ry Felana a! Manahoana ramose Tsako a? Eh, salama ihany akia ry Felana. Ay kosa. Eh, salama fa mahia e. Salama matoa mijoro fa ny saina no mangorohoro, ny fo no torotoro. Ary tena bongo be anie izany masony izany e! Ngamba ity nitomany foana nandritry ny alina fa tsy natory. Nefa izy milaza hoe salama. Tena lasa saina be anie ianao izany ramose Jako e! Eh, ka iza moa no tsy asa saina amin'izao zioga entiko izao e? Angamba tena efa totombintana mihitsy aho. Aza manao an'izany ianao ramose Jako a! Andriamanitra tsy manome ny tsy zakan'ny olombelona izany. Aa, ny ahy angamba akia Felana efa Andriamanitra hafa mihitsy no nanoratra ny fiainako a! Nanoratra ihany izy fa nanoratsoram-poana e! Tsy misy an'izany kosa ramose Jako a! Matoa io ny anjara nomeny anao dia fantany fa zakanao sady aza manana eritreritra an'izany. Ka ahoana kosa moa ry Felana no tsy hisaina an'izany a! Efa tsy takona afenina amin'ny mpiara-monina intsony ange ny toetram-badiko e! Ka na izany arako. Henatra amin'ny maha olona sisa no itafiako fa raha tsy izany efa ela angamba no miboridana. Hiova ihany re izy ramose na ho ela na ho haingana fa manàna finoana a! Aa, toa kely akia ry Felana ny finoako a! Tanana zatra mitsotra mantsy ny azy tsy mety mivokona intsony. Ny ahy ny vady lasa niodina ka tsy voasakan'ny toko intsony e! Taloha akia ny anay ny JTM dia je t'aime fa amin'izao efa je te merde. Ianao koa dia mahita lazaina ramose ka! Eh, ihomehezo indray izay e! Ka hita fa zaniko. Sady aza dia atao ramose akia ry Felana fa ohatran'ireny olona efa antitra be ireny ah! Antsoy fotsiny hoe Jako dia ampy. Ka tsy manahirana ve izany? Ny vadinao mantsy masiaka be ka raha maheno ahy miantso anao hoe Jako tena tsy ho loza? Aa, tsy olana re izany a! Hum, fa fa hono hoa ramose Jako a! Hein? I i Jako mantsy e! Ahoana izay? Ovaiko kely ny tafantsika. Hein? Nareo moa izany tsy mifampiteraka? Miala tsiny fa tena miditra amin'ny fiainanareo aho. Aa ka tsy misy tsiny akia. Tena tsy hanan-janaka mandrakizay izay satria momba ny vadiko e. An? Fa mahaliana ndry nga ny tantaram-piainako? Tsy hoe mahaliana ahy fa mba tiako ho fantatra fotsiny ka. Za rahateo tsy manao ninininona izao tolakandro izao. Ny tapak'andro maraina ihany aho mantsy no mianatra dia vitaiko alohan'ny handeha hianatra ny raharaha rehetra. Fa sao dia manao zavatra hafa anefa Jako e! Aa, efa vita daholo akia izay nampanaovina ahy. Hay kosa! Tsy aleo ve any an-trano tsika no miresaka e! Raha tsy manahirana an-dry a! Ny tokantrano hono mantsy tsy ahahaka e! Sao henon'ny besinimaro eo izay holazaiko? Fa tiako ianao irery ihany ny haheno ny tantaranay. Hum, izany ve? Hum. Ny alahelo tsy ambara havana mantsy zakan'ny tompony ihany e! Ka aleo mba ho zaraiko amin-dry ny alaheloko. Ndao ary fa tsy maninona e! Sady raha izay fitovolana nanofanay trano tato aminareo izay koa ve tsy efa ampy hampinamana antsika e! Mino koa aho fa olona mahatambava tsara ianao ka tsy hitantara ny fiainako amin'ny olon-kafa a! Mahazo matoky ianao Tsako a! Eny ary e! An? Roa taona izany no niainanao an'izao korotan-dava tao an-tokantranonareo izao? Ee. Tena mampalahelo. Dia naleonao koa nanambady olona tsy tena tianao fa afaka manavotra ny fiainanao. Eh! Tombontsoa ange izany no nidiranao taminy fa tsy fitiavana e! Hitany koa ny fahalemenao dia araraotiny izany hanaovany an'izay tiany satria ny vola no miala. Ah, aza dia mitsara mialoha ohatran'izany akia ry Felana. Sendra ny tsy azo anoharana ange aho e! Saingy efa izy angamba no anjarako e! Eny e! Fa tao anatin'izay efa-taona nivadianareo izay izany dia mbola tsy nahita asa ihany ianao? Raha ny tena marina akia ry Felana a! Tokony hahita asa ihany aho fa za aty manao raharaha marain-tsy hariva ity dia izao e! Ny orinasa rahateo koa tsy mandray olona tsy manana traikefa ohatranay izany ko! Fa aleo amin'izay aloha aho andeha hody ka! Mahasaro-pisainana ny olona eto an-tanàna koa tsika amidy aman-trano ity. Marina tokoa aloha izany e! Amin'ny manaraka indray tsika miresaka. Dia andry koa ity mihariva sahady ko! Tsika samy mbola manan-draharaha rahateo. Lasa aloha atsy zako a! Rahampitso indray tsika mihaona sy miresaka raha manam-potoana ianao. Za ve moa ki tsy hanam-potoana foana? Fa ndry le mianatra io zao ny ahiako tsy hanana ko! Andao fa ateriko eo am-baravarana ary ndry e! Ndao ary e! Rahampitso indray ô! Eny ary e! Tena manja kely rangahy ity felany ity a! Nahoana ary ity no tsy hitako tamin'izany e? Raha ampitahaina izy sy Meva dia tena resiny lavitra be mihitsy ny vadiko. Na endrika izany na bika. Izy malefadefaka na fihetsika na fiteny. Ny vadiko mivatravatra toy ny kotroka. Izy marotsadrotsaka kely mora fihinina. Ny vadiko manoatra noho ny baobab. Eh, sambatra izay itoerany fa ny lalovany azy ity manetsetra e. Izany fitsiky miampy an'ilay fandingana roa eo amin'ny takolany. Oaka fotsiny. Ny nifiny tsara rafitra sady foto-pitsika toy ny volafotsy tsara tefy. Oay, za koa ity dia mitsiriritra fananan'olona eto. Nandika ny didin'Andriamanitra aho zany. Ehe, ze mitsiriritra koa ve dia hampaninona e? Ny ambadiko aza tsy vitan'izay hoe mitsiriritra fa tena milatsaka an-tsehatra mihitsy ko. Oay e! Tena lasa saina lalina zako mijery ahy. Inona ary izao ny eritreretiny io ao an-tsainy ao? Mitsiriritra ny vatako ve sa mandinika ny fandihako? Aleo izy hitsiriritra e! Tsy misy afatsy izay mantsy ny azony atao. Mitsiriritra fotsiny ihany. Variana tao aho ka na ny masoandro mody aza saika tsy tsaroako. Tsy andriko izany izay hamarenan'ny andro mba hahafahana miresaka aminy indray. Hitako velom-bolo izy mantsy avy niresaka tamiko teo. Fa inona koa ary aloha ity mahazo ahy e? Vadin'olona ka mahamaika ny hiresaka aminy. Hitsikiky kely fanindroany aloha izy dia hiakatra ny tohatra amin'izay aho. Dray izany tsikiny e! Matsiro noho ny henakisoa izy izany. Ah! Miaraka amin'ireto molony manify dia manify. Mitaramena toy ny raozy mena fify izy izany. Oay! Miainga izany aingam-panahin'i Lazany ry Jako a! Eh! Ataovy lesy izay azo atao a! Ndrô tonga eo ihany Rasoherina ka hihinan'ny tsy fihinana eo indray ialahy. Hum! Mihevitra moa izany nareo fa tsy misy mpahita? Mpamosavy mandeha alina aza misy mahita ihany ko! Mahita amiko ireo anio. Hay rehefa tsy eo kely aho dia manao ny atao ato an-tranoko ato? Sady hariva mihitsy vao mivoaka ny tranoko. Mazava izao fa tia kala felany ity ny rahavaviko. Ataoko maivana toy ny raviny ny tena androany. Rajako! Tena imeva. Aza hitako ka hitany ny voahan'ny felana teo. Hum! Mihevitra moa izany nareo fa tsy misy mpahita dia manao izay tiana atao? Sady amin'izay aty an-tokantranoko. Ataoko manala ny anarako nareo androany. Tena i Madame Meva izany. Aza hitako io ka hiakatra aty aminay aty ela fa ny amiko. Raha mivazafaza amiko eo aloha io dia avelako ho lany roa ireo e. Iza koa ny hifamaly amin'ny olona ohatr'ireny? Manaja tena mety. Aleo henoina izay lazainy e. Mba moramora re ianao a! Zay izany dia tsy afaka niresaka mihitsy e! Tsy misy olona na dia iray aza izany afaka hiresaka amiko sy hampidiriko ato an-trano ato. Tsy te hahalala an'izany aho rangahy ty a! Iza no mahalala izay efa vitanareo tao? Ianao no zatra manao an'izany ka za tsy manino tsy maninona ato an-trano ato indray no endrikendrehanao. Ory kalafelana a! Midiny tena aty izao dia izao fa hifanazava kely isika. Nahoana ny vadiko nalain-tena? Za aloha tsy hidina any e! Vazavazaho fa rehefa vizana ve tsy hangina ihany. Aa dia tsy hivoaka aho izany e! Hoy i Tantely izany fa za niakatra any. Ee, aza dia manao an'izany re ianao ramatoa fa mitonia. Ka tsy manaiky an'izao e! Efa hoe tsy nisy n'inon'inona izany hoa teo aminay. Jereo ny olona fa efa manomboka mitangorona amin'ny hadalanao. Tsy te hahalala an'izany aho rangahy ty a! Aza izany tazotazoma sy bahabahanana ohatran'io fa tsy omeko ny daky eo ianao a! Ka ianao ange tsy azo tenenina moramora e! Vay ianao e! Marina raha voasakan'i Zaka izy izany. Tena miakatra ny tohatra marina. Inona izany ny ataoko? Avereo rangahy ny dondonao fa tsy vahako a! Raha mivazavaza koa dia tsy valiako. Soa ihany fa mbola tsy tonga Dada sy Neny. Mivao ry ilay mpangala-badin'olona ity a! Andao re hody fa aza manala bara-batana ohatr'izao a! Andao hody! Za ndray aloha tsy hamaly anao eo izany e! Mivoaha tao ilay mpangala-badin'olona ity a! Mpangala-badin'olona! Tena vaky io varavarana io fa zay ary! Oh ry Meva a! Potika ange ilay varavaran'olona e! Ka tsy misy irarahiko an'izany e! Hum! Hay tena mamitsaka eo ambony seza eo fa tsy mamaly akory! Ka za ramatoa ity tsy hifamaly aminao a! Ianao no manao ny ataonao any dia izay tsy manin tsy maninona aty ny endrikendrehanao. Hum! Tsy izany ivarotanao sakabeloha a! Tsy handany rora aminao eto aho fa madiko tena androany! Andao hody fa inona ary ity ataonao ity ry Meva a! Ka tsy miraharaha an'izany aho e! Avelao hoa le zanak'olona fa tsy. Mpangalabadin'olona mahatsiravina. Zanak'olona tsy manino tsy maninona io ny ilana ady. Mahasoritra ry. Raha maharahatra eo ange io ka tsy ho vita mora e! Hum! Inona koa ny itomaninao e? Ianao aza manao an'izao. Sa manao ranomaso manetsi-keloka? Elah ihany ity fa mangorera. Ka ianao ange tsy azo tenenina dia latsaka hatramin'ny ranomasoko mihitsy e! Ndao hody hoa! Andao ary hody e! Misaora ry kala felana an'io ranomasom-badiko io a! Raha tsy izany angamba efa matiko teo tena. Andao rajako a! Andao! Tena roitiny amin'ny vozony marina zako. Ohatran'ny tsy vadiny ny fiheverany azy fa biby fiompy angamba. Inona moa izany ny simba amin'ity varavarana ity? Hay, tsisy k'efa nikaretsaka fotsiny no nipitika. Ary aleo amboarina haingana dia mbola tsy tonga izy mivady ka. Tsy hitantaran'izao zava-mitranga izao amin'i Dada sy Neny kosa aloha aho e. Mba henjana koa lesy le nahazo an'lah omaly ireny a! Aiza ve ka! Nareo indray no mitomany sahala ny zaza kely mila minono amin-dreniny. Aza dia manebaka letsy a! Raha hendry roe lahy mitondra hitsangatsangana, hiala voly kely fa tena sempotra ny foko sy ny saiko. Ah, tena disadisaky ny adin-tsaina letsy ny vatako a! Dia ahoana raha miverina tampoka iny vadinareo mpanangan-tsandry iny? Humm, tsy miverina vetivety intsony letsy iny a! Alina indray iny vao tonga eo. Ny nahagaga ahy dia izy omaly tonga harivariva iny. Tsy fanaony manko ny mody aloha e! Ho faty tsy ho ela ialahy raha izao no mitohy a! Aleo letsy ho faty ihany a! Amin'izay tsy misy miasa saina intsony fa mitsilahany fotsiny sisa. Ah! Tena mahamoy fo le ty a! Aleo rangahy entina manala azy kely any sao dia hanenenana ka! Izy ity Miha-mahia andro aman'alina. Marina le ty raha miboridana tsy mitovy amin'ny toaka fafa. Andao ary le tsika hiodikodina kely any a. Ae. Amin'izay koa ialahy mba verivery dia fa tena mihatra aman'aina mihitsy ny anareo ny fanambadiana a. Ny an'ny olona ny hanambadiako hiadanana. Ny anareo nefa ny hanambadiaka hijaliana. Ny anareo ny tokantrano tsy mba paradisa fa manakaiky ny afobe. Elah koa letsy manao an'izay hampitomany ahy eto indray a! Aza dia mampitombo ny kapoaka mangidy sotroiko lesy e! Ok izay letsy a! Ny tiako ho fantatra lesy dia inona ny resaka nifanaovan'i lahy sy ilay sipa manja kely iny? Eh, inona moa letsy fa tsy ny fiainana. Eh, fa iza moa lty ny anaran'izy iny a? Ohatran'ny mety be amiko mantsy a! Tena miady amin'ny beziko iny a! Felana letsy ny anarany a! Mbola mianatra iny ka tsy azon'ny lahy adalaina. Mety hanakorotana ny fianarany mantsy izany. Sao dia mba. Aa, tsy misy an'izany letsy a! Fifandraisana madio no misy eo aminay. Eny ary e! Andao fa tandro ihany ny andro. Ny zavatra ampialana voly anareo koa mbola ho eritreretina sy hojerena daholo hoe inona? Nareo mantsy tsy zazakely ka hoe entina eny Masay dia vita kabary. Fa misy vola ve aloha any e? Eh, za angamba manambola izany e. Rafotsy ange tsy manome na ny ariary aza e. Matoa zay manana de manasola ny vola hividianana sakafo. Ze any letsy aloha atao mahampy a. Eh! Dia ampireveko voanjo izany nareo ko. De azo atao an'izany kotsa letsy a. De hikepoka voanjo ve zany ny hivoahako ny trano? Eh! Aleo ihany aho zany hijanona ato an-trano ato hikepoka ny fahoriako e. Laingako lesy zany a! Tsy nareo koa zany tsy. Nareo koa anie tokony niasa vao nanambady e! Zaho ataon'ny olona andevo kely ato an-tanàna. Hijereko poste libre ao aminay mihitsy ialahy aty fa tsy. Rahampitso ihany tsika dia mandeha any am-piasana. Amin'ny valo maraina ialahy mila hitako eo amin'ny arabe a! Tonga dia miaraka tsika amin'izay fa omano ny dossier an'lah. Tena zay mihitsy letsy a! Tena misaotra letsy ry Bera a! Ny ahy nge letsy zany dossier zany efa tena mameno ny trano mihitsy ato e! Aza manahy elah fa amin'ny valo aho zany efa eo e! Fa fa zao aiza zany tsika ny andeha? Mivoaka ny trano fotsiny aloha dia ho hita eo e! Fa lasa aiza koa ary iny ny toa mihidy ny trano. Aza hitako ka lasa tsy amin'ilay kala mpangala-badin'olona iny. Raha tazako mivoaka eo kosa aloha tonga dia tsy ananako andra. Eh! Trasako eto ka raha hitako mivoaka eo tonga dia torahako amin'ity tapa-biriky eto akaikiko ity ilay kala sondehindehiny. Aleo ho faty ihany. Fa amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny 7 hariva. Tena mbola tsy niviry ny zako hatramin'izao nefa efa amin'ny 7. Hitako ihany mantsy ny nandehanan-dry zareo tamin'ny maraina iny. Nandrasako lasa kelikely ry zareo izay aho vao nivoaka nandeha nianatra. Ary Madame Meva ange io mijoro mijery aty an-trano io e! Taiza koa ary io no tsy hitako tsara teo? Sa niafina tao ambadik'io hazo io angamba? Mihevitra izany izao izy fa tsisy mpahita. Ny tsy ao an-tsainy anefa dia izaho mahita azy tsara. Raha tsy maty koa ny jiro tato an'efitra tato dia mety efa hitany ihany aho an! Soa ihany fa nisy an'ity varavarankely mahatazana ny any an-tokotany ity kosa aloha e. Mihevitra angamba izy hoe ato an-tranonay zako. Hum, te hangaina eo ny voamasonao Rameva. Ny rajako malalanao lasa nitady ala irery havana fa ny kasinao mankaleo azoko. Tsy te hahay migidragidra indray aho izany. Nefa, nefa izao io ramatoa io raha vao mahita azy tonga eo dia hivazavaza any an-trano manodidina indray. Te hiandry fasika eo ianao Madame Rameva. Hum. Mbola tsy mivoaka ao ihany. Efa adiny roa aho izay niandry teto. Aa ka. Eko arako any ireo dia ho hitany tsara ny hahazo azy. Za eto lanin'ny hatsiaka fotsiny moa ry zareo mafana mikaroka fahasambarana ao. Dia hody dia tsy mamo Dia hody dia tsy mamo Dia hody dia tsy mamo Dia toaka fahavaloko taloha Nanjary namana mpanampy tsy foiko Rehefa tiako manana lery ô Tsy mahalala mody raha tsy avy mi Zako, toa mamy ity. Ah, Rameva malala marina. Laniko. Mba sotsotro kely ny bandy e. Tsy isan'andro akory fa mba manala azy kely. Dia taiza ity nahita vola nisotroana toaka? Calme, calme aloha. Ah, tsy ravina. Calme piso a. Tsy nangalatra na ny Sam fa Nisy malalatsaka dia izao sambatsambatra kely izao. Ay! Kely fotsiny. Dia aza manantena ny hiditry ny trano fa dia eo an-tokotany eo ity no matory androany. Izay ny sazy amin'ny tsy fandrahokana sy ny fahamamoana. Amin'izay menatr'olona tsara. Ah! Vao androany ve nanao an'izao dia hanameloka ny fiaraha-monina? Hum? Dia eto an-tokotany eto aza ny hatory. Ie, eo mihitsy. Rehefa kely andro mangatsiaka be raha meva e. Ko raha maty eto aho dia ahoana? Alevina rangahy a! Nga mbola nisy maty nohanina izany? Aa, ary omeo aty ny fanalahidy hamaky ny varavarana fa tsy. Ela be rangahy a! Ito, ito, ito. Dry, ary aiza ity? Hiditra tory eo fo izy moa e. Adala angaha? Tsy henon'ity ny teniko teo, ha? Hendry, hoe ahoana moa izay? Aty an-tokotany rajako no matory androany. Aza atao an'izany aho Beva malalako a. Maty eto an-tokotany eto anie aho e. Ha, ka tsy misy irarahiko an'izany rangahy ty a! Aa, ary ambay fa tsy misy andiako ny tranoko ka! Meva, meva hoa! Vao an-trano dia aleo ahiditra fa mangatsiaka be ny ato ivelany ato e! Tsy manan-kalika izay e! Ry-Meva, voay ity trano ity ry-Meva! Dia tena sahin'ny ramatoa io ny namela ny vadiny eo an-tokotany eo. Inona re ny ataoko e? Ampiantrano azy sa hanamafy fo ka hamela azy ho fatin'ny hatsiaka ao? Izy izany mitomany ohatran'ny zazakely. Mizaka ny seran'ny ainy ity jako ity ka. Fa azony nodiny inona ary izy nanambady an'io olona loza aman-tany io e? Inona ary izany no ataoko e? Tapaka rangahy ny hevitra. Hum, alefa izay ny ataoko. Tena mirehatra sahady ny jiron-dry Felana izany. Fa amin'ny firy izao? Amin'ny efatra sasany maraina. Eh, ary eto haingana zao hitany eto ka. Tena mahakafoka a. Marary be koa ny lohako. Manaikitra ny vavoniko. Ny masoko koa izany mbola jambena be. Tena hiafina eto ambadik'ity hazo ity aloha sao tazana avy ery am-baravarankely ery eo ka. Mbola te hatory aho izany e. Nefa efa amin'ny efatra sasany maraina sahady. Dia mba taiza marina ary izany izao dzako no natory alina e? Aleo vahako aloha varavarankely dia mody hitazatazana eo vao manao raharaha. Io ara fa mamoha varavarana. Marina raha tsy hijery ahy io. Angambany izy izao liana hoe taiza no natory. Ahoana moa no tsy ahenoany an'ireny zavatra alina ireny e? Ohatrizay. Tena tsy hitako eto an-tokotany izy. Angamba nampidirin'ilay ramatoa ihany e. Nefa ange za alina tsy naheno varavarana mivoza mihitsy e. Sa ve mety lasa nankany amin'ilay namany e? Hum, ndry koa kely felana dia miasa saina amin'izay tsy handriaka. Ah, aleo ny raharaha ny atao fa sao misy tsy vita eto indray. Loza ange l'ty ny nahazo ahy omaly iny e. Loza ahoana l'ty? Nefa ialahy aza ohatran'ny hitako sambatsambatra mihitsy ko. Eh, hasambarana nampidi-doza letsy ny ahy iny e. Tsy azoko ny tian'i lahy lazaina raha izany a. Ka tsy navelan-dRafotsiny hiditra ny trano ange ahy e. Aa! Oka kosa letia e. Zany hoa? Dia tao an-tokotany lahy zany no natory e? Nefa anie ry ty ny andro ririnina e! Tena mazaka hatsiaka ny hoditr'elah raha ataoko ny kaoty a! Eh! Teo an-tokotany tokoa saingy. Saingy naninona retsy? Nisy nialofana kely sy nanitrihana aloha tao e! Dia tsy lanin'ny hatsiaka. Nialofana sy nanitrihana aloha? Natory tao andry felana ialahy zany sa milamina zany ny resaka? Za rangahy manohana anareo foana e! Raha mba ho izay moa letsy ka haninona? Aa! Tena tsy azoko lty a! Fa taiza marina ialahy no natory e? Mahamenatra letsy e! Saingy tsy afa-manoatra aho. Dia tsy maintsy tao ny nanala ny alina iray manontolo e! Mandreraka be koa izany miresaka aminareo izany ka! Fa tsy henon'lah ve aloha izany fofona maimbomaimbo izany e? Ah! Ohatran'ny fofon'alika izy izany a! Efa ela ihany no nijoroantsika teto fa mbola tsy afaka foana ilay fofona. Nefa teto amintsika sy ialahy teto anie tsisy alika nandalo kory e! Za tsy ren'lah ve zany e? Za letsy zany a! Aa! Ee, za zany. Tao amin'ny tranon'alika andry felana no nitakoko ny andro ny andro maraina. Inona? Tena niara-natory tamin'ny alika ialahy zany? Aza mikakakaka mafy letsy fa mahamenatra olona. Oay, ito letsy felana fa aza mikakakaka intsony aloha ialahy ka. Hiresaka amin'ny felany lahy? Nefa ny fofon'alika amin'lah aza mampitsoaka lalitra. Arabao fotsiny lesy izy dia eny an-tanàna nareo miresaka rahariva. Fa naninona koa aloha no tsy nisolo akanjo ialahy ty e? Dia aiza koa ny dossier an'lah? Aa, mangina aloha letsy fa rehefa avy eo aho mamaly an'lah. Manao ahoana Felana? Manao ahoana nareo? Andeha hianatra? Ie, sady efa tara mihitsy aho io. Ka mandehana raha sao bedin'ny mpampianatra eo ianao e! Hum! Maimbo alika koa eo amin'io toerana nijoroan'izy roalahy io an! Ny oron-dry zareo koa angamba mamo mitoaka ka! Eh! Efa lasa lesy iny Felana. Raha ny momba ny dossier sy ny akanjo indray dia sady tsy nitondra no tsy nisolo e! Mbola tsy taitra mantsy Rameva fony niala tao an-tokotany tao. Za kosa aloha tsy hitondra anareo any am-piasana any zany e! Zany fofon'alika eny amin'ny lahy zany ve lesy tsy hampanampin'orona ny mpiasa rehetra? Mandehana aloha lahy moa dia radem mihaona e! Maimbo alika indray moa izay dia tsy tian'ny sasany ko. Tsy manary an'lah zany aho letsy a! Hita letsy e! Azoko atao ange ny manome akanjo an'lah e! Fa ny dossier tsy misy. Zay va tara lesy a! Mazotoa miasa re lahy e! Ok lesy e! Za koa andeha hamonjy ny tokantrano mirehatra afoko. Aiza ihany ary Meva? Za zany tena noana mafy dia mafy mihitsy. Hatramin'ny alina no tsy nidiram-boabary iray akory ny vavako. Andriamanitro o! Hitanao ve izao fijaliana miharo fahoriana iainako izao e? Ny vadiko maditra. Za tsy an'asa. Izay tsy hanan-taranaka. Nefa tsy kivy aho e. Aiza nisy zavona tsy hisava izany? Aiza nisy aizina tsy hazava? Hitsako io hitako mitakoka io atokonana io. Ahoana re ny fomba ilazako aminy fa za tsy hatory ao e? Andeha hiaraka amin-dRapanana any amin'ny hotely septième ciel handany ny alina aho. Inona re no hevitra e? Zay ka. Mody tambatambazina aloha dia ampidirina ao an-trano. Avy eo aho manao douche dia izy asaina manao ny raharahany. Ilaiko vaniny amin'izay avy eo dia iny aho lasa. Mety tsara akia izany Rameva a. Andeha hanantona eny aloha dia asaiko vaniny ny trano. Tsy asiako resaka mihitsy aloha ireny omaly ireny. Hay tonga ianao? Ie, ity ny fanalahidy dia vao ny trano. Mba tsy mikitakita ohatran'ny mahazatra indray ity. Ah, milamina izany ny atmosfera ato an-tanàna. Ataovy daholo ny raharaha mahazatra anao e. Andrahoy vary sy laoka dia sasao ny vilia izay tsy nataonao omaly. Dia ario koa io paovy io fa tsy voariko tamin'ny maraina. Ah, za aloha andeha hanao douche. Ah, aza manahy ianao fa efa mahazatra ahy izany e. Mahazo mandry tsy misy mpanelingelina ianao. Eh, ny any an-dakozia izany no atomboka voalohany. Ny any no anao tokona fa tena refina izany e. Eo indray aloha ianao matory irery Rajako fa rameva lainga a. Week-end mantsy ny andro dia mila manalaza ny sipako. Sa rehefa tsy hikotrika ihany ve ny tsy hanome fahafaham-po ny vatana? Tonga dia misolo akanjo rehefa avy ato an, dia asiana ny akanjo mandry fotsiny. Any an-dakozia no alefa efa ao izay iny somokotra manao raharaha. Eh, ty e. Tsy mety mirehatra koa ty afo ty izany. Sa ve mando ty charbon ty e? Ah, tena milaza loza indray ty marina. Fa mbola tsy maharehatra afo foana ve ry Ingahy Rajako hatramin'izao a? Ah, ah. Ka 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 maninona? Le charbon mando be dia tsy mety mirehatra ko. Maninona raha tsorina hoe tsy te hahandro aho dia ampy izay e! Tsy ny charbon no anilahana ny olana eo. Areheto eo ny afonao fa za handeha any ivelany hisakafo. Tsy maninona raha izay no maha diavolana ny sainao ary e. Hein, lasa indray izany izy iny. Hanao ny fanaon'ny zanaky ny nofo. Eh, za ty sady mangaina no misalaka tanana. Heveriny fa tsy tsikaritra angamba ilay akanjo tao anatin'ny akanjo mandriny iny e. Raha mba nanan-janaka sy niasa ve za dia mbola ohatr'izao ihany ve ny toetrany e? Asa! Areheto fanindroany lesy ny afo a! Ndray mandeha ve ny tsy nahavelona dia ho tondrahako ny rano ny fatany. Sady raha tsy hahandro aho izany dia za ihany no refina eto ange e! Ny havizanana rahateo mitaky, ny torimaso misoko miadana ihany koa. Mino aho fa mbola ho avy ny maraina e! Maraim-baovao. Dia niverina sady ve iny sa nisy zavatra adinony e? Aa. Tsy mbola nidiko io varavarana io e! Aty an-dakozia! Fa to to i. Aza miteny mafy intsony ianao. Ahoana marina moa ry Meva ny hevitrao ny amin'izao fiarahantsika izao? Tsoriko aminao aloha fa tena leo an'ilay fitia angalarina aho. Ny tiako mantsy dia miara-mipetraka tsika, amin'izay koa tsy manofa chambre tahaka an'izao foana e! Sady efa tsy tiako hiraisana amin'ilay vadinao intsony koa ianao fa ho arery amin'izay e! Tianao hisaraka aminy aho izany dia hivady isika? Maninona moa raha izay no mahatsara ny fiarahantsika tahaka izao e? Rampanana a! Mbola tsy ampy anao ihany izany izao fiarahantsika isan-kerinandro izao? Na ny vadiko aza anefa tsoriko aminao fa mbola tsy mahazo noho ny azonao avy aty amiko. Ka izay hoa no antony nitenenako anao hoe misaraha aminy. Ny anareo mantsy trano sy ny fandriana sisa no iraisana fa ny amin'ny maha mpivady humm efa tsy hisy intsony. Ny momba ahy koa efa fantatrao tsara e! Hoe lasa any ivelany ny vady aman-janakao nanaraka vahiny dia tsy miverina intsony roa taona lasa izay? Dia amin'izao ianao mila mpikarakara fa tsy ampy anao ny mpiasa ao an-trano. Mila olona hizarana fitiavana, mila olona hanambitamby sy hanafosafo, mila taranaka ihany koa. Hitanao fa fantatrao tsara ah! Izany rehetra izany ky no mahatonga anah mila anao ah! Saingy tsy afaka hanome taranaka ho anao aho Rampanana. Tsy ho lazaiko aminao izany fa rehefa vita ny raharahantsika ka azoko ny atsasa-pananana dia izay vao teneniko aminao ny marina. Eh! Ah! Fa inona ity mahalasa saina anao? Mieritreritra an'izay ho avintsika mamirapiratra re aho e! Hoe anjakan'ny fitiavana mamy be e! Noana foana isan'andro, miara-matory. Efa hitako eto sahady ny fahasambarako miaraka aminao. Ny olana fotsiny izao dia ny fomba hisarahako aminy. Tsotra izany e! Lazao aminy fotsiny fa aleo azy ianao ka hisaraka aminy dia vita e! Mora amin'ny rainao ery izy izany an! Efa taona ange izay no nivady e! Ka rehefa tsy hamokatra lery dia aleo vokariko e! Tany lonaka tsara tahaka an'izao kosa ve dia avela fotsiny amin'izao? Ka le tany lonaka mihitsy ary no tsy mamokatra ko! Fa tena vonona ny hanambady ahy izany ianao Rampanana? Tena vonona aho ry Meva a! Na izay roa taona niarahantsika izay ary ve tsy efa ampy hirosoana ny amin'ny dingana manaraka e? Ianao rahateo efa tsy miraiki-po amin'ny vadinao intsony. Dia ahoana re izany e? Mampiditra divorce ianao e! Dia karakaraina haingana fa tsy misy zavatra tsy vita amin'ny vola izany. Matoky anao aho izany an! Ary andao amin'izay tsika hatory fa ny alina ity efa mila hisasaka. Nga moa hatory ny alehantsika aty e? Aii, ianao koa! Namelarako harato ianao dia niditra tokoa. Ny ahy ry Meva malala fanalana azy ny ato an-tsaiko fa tsy izany ah! Raha vao misaraka amin'ny vadinao ianao dia izay ny aminao. Iza koa ny hatoky anao? Ny vadinao aza vitanao ny manitsakitsaka azy ko. Oay, mahafinaritra izany fiainana izany a! Zavatra tsy nampoiziko ny niainako nandritry ny alina. Tena faly aho. Tena sambatra aho. Kanefa tsy rarahako e. Sambatra dia izay no fantatro. Ny fiainako tontolo Toa tsy misy ny fotoana Tsy hanembolako anao Na ny atoandro na ny hariva Ary alefan-dRajako mafy ange izany radio izany e! Nisy zavatra nahavelom-bolo azy angamba. Marina raha hoe ny nidirako ao an-trano. Efa eto am-baravarana aty ka tonga dia hiditra ko. Tsy handondona. Zay vao mody ilay ramatoa ity. Avy nanao tsy fanaony tany izao io. Inona indray ary izany izao ny atsanga-tsy aman'orana hiseho ao ambany ao. Hihaino resaka aloha aho na dia tsy fomba aza izany e. Hidina any ambany any aho dia ao ambadiky ny tranon-dry zareo aho namitsaka. Aleo hiditra ao an-trano izy izay aho vao mivoaka. Tsy foiko ianao rehetra hatramin'izao Tsisy toa anao aky raha mbola fitia Tokana ianao Efa lasa adala ve rajako ka mihomehy irery a? Meva. Maheno tsara kosa eto ka. Manomboka koa izany ny fifamaliana. Inona no mahataitaitra anao e? Sa mahana? Mahana amin'inona e? Za tsy manao ratsy. Sa tsy manan-jo hihomehimehy koa aho? Tsy fombanao izao e! Misy zavatra mahafaly anao ao. Sao dia mba. Sao dia mba inona e? Tsinontsinona ka! Ny hahatongavako eto izao Andriamatoa dia hilaza aminao fa vita hatreo ny amintsika. Leo anao sy ny fahantranao aho. Tsy mba ohatran'ny lehilahy rehetra. Eh, tsy maninona akia izany ry malalako a! Tsy maninona raha leo ahy sy ny fahantrako ianao. Tsy hihazona anao aho. Tsy hisakana ny fahasambaranao aho satria tiako foana ianao. Raha izany no mahasoa anao dia tanterahako e! Mitsodrano anao aho. Ndry! Tena mampalahelo ahy indray mijery azy mitomany. Ah, saingy tsy hiverina amin'ny hevitro aho e. Ianao angaha mpiadana toa an-dRampanana. Ka na higogogogo hitomany eo aza ianao, ny ahy ny hevitro efa izay e. Tsy miova intsony aho. Hampiditra divorce aho dia mila manao sonia an'izay taratasy mila soniavina ianao na tianao na tsy tianao. Dia any amin'ny fitsarana isika mihaona e. Sady hampirina ny entako koa aho. Efa izay izany ny tianao dia manaraka aho e. Aa, ary za aza itomaniana fa tsy maty aho akory an! Avelao aho hitomany ry Meva. Avelao hirotsaka eto aminao avokoa ny ranomasoko mba tsy hitomaniako intsony any aoriana any. Ny ranomasoko hitanao mitsora amin'ny tavako dia tsy ranomaso arotsaky ny masoko fa ranomasom-poko. Hum, ka fenoy ary ity barrique ity Andriamatoa ô! Sao izay no harihitra azy. Mazotoa mitomany fa lasa e! Andriamanitro, mangidy loatra. Tena mafaitra loatra izany kapoaka tohako eto imolotro izany. Mamindrà fo amiko Tompo ô. Lasa ny vadiko. Lasa n'olon-kafa hanorina fiainam-baovao. Leo ahy hono izy. Leo ny fahantrako. Nahoana kosa moa izy no tsy ho leo e? Iza ny vehivavy hahazaka ny vady tsy miasa? Iza ny vehivavy hahavita hamelona vady mandritra ny roa taona? Rava e! Tena rava! Potika! Motsana ny tokantranonay! Zako! Mangina re a! Fafatra ny masonao! Mangina dia ok izay an! Misaotra akia Felana. Aa, avy nitomany ialahy zany a! Tsy hita letsy a! Zay nge ny fiainana e! Tsy azoko indray ny tian'lah lazaina. Fa nentin'lah ve le dossier e? Na tsy mankany am-piasana aza mantsy ialahy fa za fotsiny mitondra azy eny amin'ny bebe dia mety e! Misy poste libre ao. Responsable communication, ahoana vitan'lah zany e? Mila olona mahatoky mantsy ny deba dia ialahy ny hitako e! Vitako letsy izany a! Tena vitako izany! Niova ny endriny maloka sy bongo maso teo. Tsy te hanontany azy amin'ny maha bongo ny masony aho aloha e! Ndrao hampitombo ny fahoriana eo indray. Matokia ialahy fa tsy maintsy miasa ialahy amin'ny herinandro farafahatarany e! Misaotra letsy ry Bera a! Tena namana tokoa elah! Fa mba misy vola kely ve aloha any amin'lah any mba hindramiko fa tena tapaka be kely ity aho e! Dia rehefa miasa averiko. Ty lesy misy a! Misy iray alina ty omeko an'lah dia tsy averin'lah zany letsy iny a! Tena misaotra indrindra letsy a! Tsy adinoko izao soa ataon'lah amiko izao. Tena tsy adinoko. Eny ary e! Andeha amin'izay aho fa sao dia tara a! Mbola hiresaka amin'i Deba mantsy. Mazotoa miasa letsy e! Eh, tapa-bolana izay no tsy nodimy nefa. Tapa-bolana nilazany fa atao ny divorce nefa hatramin'izao tsy nisy taratasy tonga taty amiko ataoko sonia. Tapa-bolana nampangina ny tokantranonay. Tapa-bolana tsy nahenoako ny feony, tsy nahitako ny endriny. Tapa-bolana naha tsy zarizary ny fiainako. Ny isaorako an'Andriamanitra dia mahita ny haniko hohaniko sy ny hofan-trano foana hatreto. Raha tsy nisy an'ireo asa tselika eto an-tanàna koa dia angamba efa natory teny ambany tetezana aho. Raha tsy nisy an'i Felana sy Bera nanala fahanginana ahy koa dia angamba tena mety efa lasa adala aho angamba. Ny asa nampanantenain'i Bera hatreto tsy misy valiny. Inona indray izany no atao rehefa avy eo? Inona no atao hahitana sakafo? Ny hanina androany tadiavina androany, ny hohanina rahampitso tedavina rahampitso. Oay, iza koa izany mitady ahy vao maraina izany e? Aleo jerena sao mba fahasoavana hiditra. Ho avy tompoko! vaovao angaha no tonga vao maraina lahy? Ampandrosoy aloha lesy dia avy eo miresaka. Aiza ve dia eto am-baravarana ny resaka? Azafady letsy e. Ao, mandrosoa e. Eh. Mipetraha letsy eto ambony fandriana. Misaotra letsy a. Ny alehako aty amin'ny lahy vao maraina dia hitondra vaovao mahafaly e. Ah, vaovao mahafaly? Ah. Aza miteny intsony lahy fa efa fantatro. Voaray asa ao amin'ilay orinasan'ny lisany aho. Ie. Hay. Fa mila manao entretien kely fotsiny lahy amin'ny 11 a. Atao fombafomba fotsiny letsy fe fialana apetraka eo amin'ilay poste. Misaotra letsy a. Avo ny lanitra ka tsy takatro. Tena namana tokoa elah. Tsy voavaliko izao ataon'lah izao fa ao Andriamanitra letsy hamaly ny soa vitan'lah. Inona ary letsy ity mitomany ity a? Ka faly lesy ary Bera. Ranomasom-pifaliana io fa avelao hirotsaka e. Be ranomaso koa ty bandy ty ka. Na fifaliana na fahoriana dia mitomany foana. Eh! Miomàna ialahy fa hiasa afaka andro vitsivitsy a! Efa vonona aho letsy a! Aza manahy lahy fa tsy handiso fanantenana an'lahy mihitsy aho. Any am-piasana lesy izany mihaona rahampitso a! Misy cafeteria izay lesy eo amin'ny sisitsisiny atsinanana indrindra ao am-piasana dia eny tsika mihaona amin'ny 12 sasany a! Zay fa mahereza ialahy a! Eny ary e! Misaotra lesy ry Bera a! Ahoana ny fandehany tao? Nilamina? Eh, somary mipanika kely fotsiny aho lesy tamin'ny vao niditra ny varavarana fa rehefa avy eo nandeha ho azy e. Tsara lesy izany a. Elah koa ange efa voaray e, fombafomba ihany sisa no natao iny. Dia roviana hono lah no manomboka mikandra? Miantso hono izy e. Rahariva ialahy izany antsoin'ny ao am-piasana e. Ny ampitson'iny lah dia mikandra. Aleo lesy aloha tsy hisioka fa tsy mbola tafavoaky ny ala. Ndao mantsy miova tampoka eo ny fanapahan-kevitry ny deban'ny lisany. Mahazo mandry ivon'ny vato letsy elah a! Eh, hilamina amin'izay letsy ny fiainako manomboka eto a! Noho elah no nahatonga an'izany. Tena namana tokoa elah, tsy mba namanamana. Manoatra noho ny mpiray tampo. Ny havako aza letsy tsy nahavita ny zavatra nataon'lah tamiko mihitsy a! Nandositra aza ny nataon-dry zareo e! Aza mitanisa ny lasa tsony letsy fa ny ho avy asian-teny a! Maloka indray ny endrik'i lety. Te hitomany angamba fa menatr'olona fotsiny dia mody fafana amin'ny tanana ny maso? Inona indray re izao ny eritreretiny e? Lasa saina anie elah zany e! Ah, lasa ihany lesy ny saiko mieritreritra an'ilay vady maditrako any a! Mety hoe aiza izy izao? Manao inona? Salama tsara ve? Mbola miasa ihany ve sa tsy navelan'izay vadiny any niasa? Dia ho faty tsy ho ela eo elah raha zany ny ataon'lah mameno loha a! Ka tsy mety nge letsy ny saina ry Bery e! Dia amboary manomboka izao lesy a! Ataovy ao an-tsaina fa tsy elah no nandroaka azy f'izy no te handeha. Ny ataon'lah zao dia manorina fiainam-baovao. Fa inona aloha no hohanina fa manaikitra anie izany kankana izany e! Eh, izay atao letsy mety daholo e! Hay! Azafady ange madama e! Ahoana tompoko? Mba anaovy vary roa plat dia hen'omby ritra ny laoka a! Tsaramaso atao fangarony. Izay ihany? Ie, izay ihany ka. Ahoana, mety amin'lah izay? Ah, mety ka. Ny ahy mantsy hen'omby ritra miampy tsaramaso a! Io ny ahy no tena ankafiziko mihitsy a! Laniko foana letsy izay ataon'lah eo e! Laoka matsiro be zany ve dia ho lavina e? Reto ary le commande-nareo teo ô! Misaotra madama fa haingana kosa letsy ny fiasan'ny olona ato izany a! Reto sahady le sakafo nafaran'lah teo. Ka zay fomba fiasa zay mihitsy anie lesy no tsy andehanako any an-kafa e! Mahatamana ahy ny ato amin-dry zareo ato. Misaotra madama a! Mazotoa letsy a! Mazotoa a! Misaotra letsy a! Hum! Fa hono hoa lesy a! Ahoana? Hum! Inona ny andraikitra tazomin'lah ato amin'ny orinasa iasan'lah ao? Hay marina moa mbola tsy fantatr'ialahy? Hum! Za letsy ny responsable marketing ao e! Hum! Ein! Tsara kosa ny toerana misy an'lah zany a! Hitako ny akamako ny akaikaikin'i Deba. Nga hita e! Roa volana sady izay no niasako tao amin-dry Bera. Tsy mampino hoe za no lasa responsable communication ao amin-dry zareo. Raha tsy toerana ambony koa ve no misy azy moa ho afaka ny hampiditra ao izy e. Roa volana mahery koa izay no nampangina tanteraka ny tokantranoko. Roa volana tokoa izay no tsy nodian'i Meva intsony. Roa volana izay no nikarakarako tena. Ody ô! Ah! Ah! Feo avy felana izany. Haninona aty amin'ity andro efa maizina? Ah! Hovahana angamba aloha dia ho hita eo izay lazaina e. Ho avy ô! Manahoana Zako? Fa misy inona no midina aty amin'ny andro maizina ianao? Ny arahabako ve tsy valianao dia fanontaniana no asesikao amiko e! Fa mahazo mandroso aloha ve aho e? Hay, azafady akia. Ao, mandrosoa ianao ary e! Ie. Dia mipetrapetraha fa ho akatoka aloha ity varavarana ity fa miditra be ny moka. Ie, misaotra. E! Eto amin'izay ny resaka ndry fa mihaino ary aho e! Humm bevoka ry Jako a! Ahoana tsara? Be bevoka hoa za! Bevoka? Bevoka an'iza ndry? Fa ianao fa iza indray e? Sa tsy tsaroanao ny zavatra niarahantsika nanao? Aa tsy tsy izany ka! Fa tsy nampoiziko fotsiny. Dia ahoana izany ny hevitrao ry Jako? Ny hevitro no tianao ho fantatra? Ie. Ah, tsy avelako ho kamboty velona indray ny zanako. Tsy omeko ho tezain'ny ray kely ihany koa ny zanako. Ho felana aho. Ho faly aho. Faly aho akia. Faly aho ty. Tena faly aho sady sahirana. Fa ahoana e? Faly aho satria hanan-janaka. Hisy hiantso hoe dada. Sahirana indray aho satria ny divorce anay nge ka mbola tsy vita e! Aleo ary fa ho tezaiko samirery ny zanako e! Fa zakaiko ny hadalako. Aa, aza miteny an'izany ry ry Felana. Aa e! Vonona ange aho ny handray ny andraikitro e! Tsy hamela ny renin-janako sy ny zanako hiady irery amin'ny fiainana izany mihitsy aho. Ny atao izao dia miresaka amin'ny ray aman-dreninao ny zava-misy. Dia hazavaina amin-dry zareo ny momba ahy e! Ka rahoviana ary izany ianao no hiresaka amin-dry zareo e? Aa, rahampitso ihany fa tsy angatahako andro intsony. Moa tsy miasa koa aho. Mandehana amin'izay ianao mody matory. Rahampitso tsika miresaka tsara amin'ny ray aman-dreninao. Dia fafao amin'izay moa ity ranomasonao ity e! Fafao fa manjary simba ange ny hamanjanao e! Eny re a! Ary mba mitsikia amin'izay moa e! Ianao koa? Zaho. Nahabevoka zanak'olona zany hadalako dia hanambady fanindroany aho ve? Sitrak'Andriamanitra ve izao sa tsy sitrany? Sa izao ny lalana nosoratany ho ahy? Dia inona no lazaiko izany rahampitso? Tsotra rangahy izany ah! Tonga eto aho tompoko hilaza aminareo fa bevokako ny zanakareo ka hangataka azy tsy ho ela aho. Ny olana anefa mbola mpivady za sy Meva eo anatrehan'ny lalàna. Za nefa tsy te hanary ny renin-janako sy ny zanako. Zay e! Mety izay rangahy. Tena aleo mihitsy izay no atao. Te hanambady vadin'olona ve aho? Ty hadalako marina. Ahoana hozy dada sy neny amin'izany? Ny vavan'ny mpiara-monina? Saingy tsy hanenenako e. Tiako izy matoa nahavita an'ireny. Vokatry ny fitiavako koa ity zaza ato an-kiboko ity ka tsy ahoako izany rehetrarehetra izany. Te hahita azy sahady koa aho izany. Aleo aloha handeha hidina any aho. Hitsaitsaika mora sao henon'dry dada sy neny eo. Maloloy be aho izany. Te handoa be. Hay. Marina raha telikanina sy ahita tory aho. Ah, andeha hiakatra ao amin'ny felanao aho dia izay alehany any alehany rangahy. Lasa izao. Zay. Ary toa misy olona mitsaitsaika midina ange iny an-davarangan-dry zareo iny e. An? Marina raha tsy ifelany io. Ho aiza? Hiafina etsy ambanin'ny tohatra etsy haingana sao hitany eo. Dia hitako eo hoe iza iny dia ho aiza. Ny andro rahateo koa maizim-bolana ka tsy ahita-mitsinjo. Fa raha izao kosa aloha no hum dia hifankahita kely. Oay, toa mankeo am-baravarako. Tsako a! Tsako! Ferana ihany ry ity a! Ao fa ao a! Tena mitady ahy izy izany. Hafa kely ity. Ho eny aho ka! F'iza koa ary ity olona manantona ahy ity e? Izaho ihany ity ry Felana, i Jako. Hum! Neveriko fa iza ianao. Saika matin'ny tahotra aho. Felana. Ahoana izay? Ato amiko ndry no matory. Handany alina higoka amin'ny mamy tsika. Hifanome toky, hifampivelirano eo anatrehan'ny fitiavana fa tsy hifanary mandrakizay. Ny fahafatesana ihany no hany hahasaraka antsika akia. Zako a! Mahatsiaro sambatra sahady aho manana anao. Fa ndao amin'izay ka, mangatsiaka be aho. Ndao ary e! Felana. Ahoana izay? Efa saika kivy aho. Ka tsy moramora ange ny nandresy lahatra azy mivady teo e! Saingy rehefa nazavaina azy ireo tsara ny fiainako dia nanaiky ihany izy ny farany. Za koa aza anie efa saika kivy e! Tsy mety kosa ange ny nataontsika ry Jako e! Nefa mbola nataontsika ihany. Ianao manambady, za kosa anefa mbola mianatra. Aa, aleo akia izany ho any fa ny hoavintsika ny andeha ho asiana resaka. Dia inona ary ny atrehantsika ny hoavintsika e? Omeko safidy ianao na mbola hianatra na tsy hianatra intsony. Humm, za kosa aloha tsy hianatra intsony e! Sady ny ao amin'ny sekoly misy anay tsy mamela ny mpianatra bevoka hianatra. Mikarakara ny tokantranontsika izany ianao manomboka izao e! Humm. Ny fomba ahitana an'i Meva koa izao no tsy maintsy atao mba hikarakarana ny divorce-nay sy ahafahantsika mivady ara-dalàna sy ara-panjakana. Sady dada sy neny mandodona ny hanaovana an'izany rehetra izany faran'izay haingana honko. Ee, mbola ilana fotoana koa nge ny manao an'izany vao vita e! Tsy moramora manko mikarakara ny divorce eny amin'ny fitsarana eny. Marina aloha izany e! Raha tsy hoe hanao kolikoly angaha? Eny mantsy toa vita amin'ny vola daholo ny zava-drehetra. Eny fa na dia ny mainty aza mivadika fotsy rehefa misy vola e. Tsy mety re ny manao kolikoly fa heloka eo anatrehan'ny tany ama-monina a! Sady raha hanao an'izany avokoa ny olon-drehetra ho aiza ny hiafaran'ity nosy malalantsika ity? Aleo re handeha amin'ny fahamarinana ihany fa andrintsika foana io an! Ka ny tiako ange ry Malala dia atao mialohan'ny ahitana an-kibony indrindra ny raharahantsika e! Amin'izay tampina ny vavam-bahoaka. Aha, tsy miraharaha an'izay vavam-bahoaka any tsika sy ianao ka! Ny ray aman-dreniko koa mino aho fa tsy ho sarotiny amin'izany. Raha tsy hoe miova hevitra tampoka angaha ianao ity? Sanatria avy kosa aloha le miova hevitra e! Vady aman-janako ve dia ariako ho aiza? Ka iza no mahalala? Fa hono aloha ry Felana? Ahoana akia Malala? Iza no ataontsika anaran'ity zanatsika sy ndry amin'ny ho avy ity aloha e? Ianao koa dia maika a! Aleo re fa rehefa latsaka izy vao omena anarana. Fa lahy sa vavy no tianao? Tiako daholo akia izay omen'Andriamanitra antsika. Fa ny tena tiako an, dia izy roa mitambatra. Kambana izany e! Ehe, kambana. Mba nanao ahoana ary izay ny fiainan-tsako? Fito volana mahery tokoa izay no nandaozako ny tokantranonay. Fito volana niandrasanay sy Rapanana trano. Tokantrano imaso. Dimy volana koa aho izay no tsy niasa. Tsy navelany nandeha niasa intsony aho mantsy noho ny hasarotam-piarony. Mifanohitra tanteraka tamin'ny fiainako nisy an'i Jako ny ato amin-dRapanana. Ny tany amin'i Jako, trano bongo anjakan'ny fahantrana fa nisy tambitamby. Izany nanalika azy. Ny ato amin-dRapanana anefa trano be feno harena fa mahantra tambitamby. Izaho indray no voalikalika. Voafitaka tanteraka aho ankehitriny. Lozan'ny manao fiainana any. Mifoka, migoka, miloka, mijangajanga. Izy koa ary hono mba nifitahako. Amin'ny folo alina izao. Mbola tsy tonga ihany izy. Tsy nasiany resaka intsony ny fikarakarana ny divorce-nay sy Tsako. Raha izao no mitory Tsako dia migadra izay. Mampiditra tranomaizina amam-bolana ary mety aman-taona hono mantsy ny mangala-patin'olona. Na ny angalarina na ny mpangalatra dia samy sazian'ny lalàna. Tsy ho tanteraka ihany koa ny tetik'ndry ry Meva hoe haka ny antsasa-pananandram-panana raha izao no mitohy. Misy olona mandeha any an-dalantsarany izany. Sa izy izay? Sa ve Rasoa mbola mivezivezy manao zavatra? Ah, tena ara-panana raha izany fahainoako ny fomba famindrana izany. Fa maninona ny dakanao ilay varavarana e? Nga io naninona anao? Raha io ramatoa ty ka rehefa tsy faly ianao dia akapohy amin'ny vato ny loha. Ary taiza indray moa ianao io no alina be ohatran'izao vao mody sady mamo? Dia inona ry idiranao amin'izany e? Na alina mody na mamo aho mody tsy raharahanao izany. Ny mody ato koa ramatoa ty efa mankaleo ah! Leo ianao? Leo sahady? Nefa vao amam-bolana izay no raisantsika trano. Ka raha tsorina tamiko ange marina dia tsy leo aho e! Raha nilaza tamiko ianao fa efa tsy miteraka intsony dia mba anjarako ny nieritreritra. Za ange ramatoa ty na efa 50 taona aza mba te haheno toman-jaza ato an-trano e! Marina fa manan-janaka saingy tsy misy eto anilako. Ianao no anisan'ny nantenaiko mba hampitombo isan'ny taranako nefa indrisy, hay akohovavy tsy afaka mikotrika. Mafy loatra ny tenao izany Rapanana. Nga koa fidiny ho ahy tsy miteraka? Ka na fidiny ho anao na tsy fidiny ho anao, tsy misy idirako. Rehefa tsy mahazaka koa ramatoa ity dia mandehana mandeha. Ary aza mieritreritry ny hitondra tapa-panjaitra ato raha miala ato a! Ny akanjonao ihany no entinao niditra tato dia izay ihany koa no entinao mivoaka ny trano. Dia sahanao mandroaka ahy? Dry! Nahoana no trosahako? Iza koa moa no mahalala izay ao an-dohanao ao? Mety ny harenako fotsiny no tetehanao dia iny ianao tsy hita. Dray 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 dray, very amin'izany Rapanala a! Hay! Rehefa tsy hifamelona izany rangahy ity dia aleo mifamono a! Mitetiky ny hamono ahy nga zato Rameva malala? Tsy hahafaty ahy izany ianao fa apetraho tsara a! Apetraho iny vazy iny! Apetraho iny vazy iny ra a! Ha! Ao izay. Voa tsara izay ny lohany. Ry gaigy ô, tena miboiboika be izany rà amin'ny lohany izany. Andriamanitra ô, fa inona re ity nataoko e? Namono olona aho, dia dia sanatria ve ka maty io e? Andraso e! Mbola mitempo ny fony ka. Entiko any amin'ny hopitaly any aloha ity ka. Tsy mandry ny saiko raha ireto tanako roa ireto no nahavita nandatsaka aina. Rasoa a! Rasoa a! Mandehana ianao mitady taxi any ivelany any dia anontanio mitondra antsika any amin'ny hopitaly. Dia haingana ianao an! Maratra be mantsy ramose. Eny tompoko! Felana, lahy kely dongadonga mahafatifaty ny zanatsika. Salama tsara izy. Hay! Tsy zako ah! Faly koa aho rehefa faly ianao. Ny zazahantsika sy Luc mbola tsy misy anarany e! Efa nanontany ahy mantsy dokotera teo saingy mbola tsy namaly aho. Ataovy anarantsika sy ianao mitambatra akia Malala ah. Hay! Atao hoe Ramanantsoa Anjara izany e! Ie, tsara be izany. Arahabaina aloha ry ziroa a! Nahazo poay kely mpamaky kitay. Ary iza ny anarany e? Misaotra letsy ry Bera. Ny anarana irony natambatra dia nanome ny anarany hoe Ramanantsoa Anjara. Anjara no iantsoantsika azy. Hay! Tonga soa lesy izany lahy ry Anjara kely a! Fotsy hatsatra be anie izany endrik'i Felana izany e! Reraka be koa raha izao fijeriko azy izao a! Aza hitako ka! Reraka be ny fahitako ny endrim-badiko. Na ny feony aza iva dia iva. Felana! Felana! Matoria aloha ianao ry Felana fa tena reraka be nge ny fahitako anao izany e! Tsy te hatory aho fa te hiresaka aminao sy te hahita ny zanatsika. Manahy mantsy fa raha mikipy eo mety tsy hihiratra intsony. Aza miteniteny foana re ry Felana a! Fa izao ry Jako a! Tezao tsara io zanatsika io a! Ataovy izay mahatafita azy amin'ny fianarana. Felana a! Aza miteniteny foana re a! Matoria ianao aho fa mbola reraka a! Aza miteny intsony. Avelao aho hiteny fa efa akaiky ny farany akia Malala. Aa! Aza miteny an'izany akia Malala. Ilaozanao aiza izany izay mianaka kely hein? Mila anao ange ity zaza ity e! Aa! Hiantso dokotera ka! Izay alehany any alehany na ho taitra eto daholo ary ireo marary manodidina anay ireo. Dokotera! Dokotera! O ry dokotera! Dia hiantso dokotera fa tsy te heno an'ilay tia antsoantso mafy eto intsony. O dokotera! Dokotera! Aiza nareo ry dokotera? Rô dia hanako taban'ny marary eny ambadika any arany. Andeha hitady dokotera lesy a! An? Andriamanitro o! Enga anie mba tsy ho tanteraka ny eritreri-dratsiko. Heno tsara akia Malala. Sao tsy hisy fotoana hifampiresahantsika intsony. Aa! Aza miteny an'izany akia Malala. Dia izao tsara io zanatsika io. Aza ampijaliana izy. Izy ny soloko hamakivaky ny fiainana hiaraka aminao. Felana. Raha mahatsiaro tena irery ianao dia mandehana manambady fa mitsodrano anao amin'ny foko manontolo aho. Izay fa velominareo mianaka. Felana. Felana. Felana hoa. Aza ilaozanao izay mianaka e. Felana. Io izy dokotera. Jako a! Jako! Mialà aloha lahy fa hijery eo ny dokotera e! Hijery azy ny dokotera. Ny feonà appareil letsy efa manambara ny fahafatesana e! Maty letsy ny vadiko a! Maty! Nodimandry mandrakizay! Misompatra letsy ny fiainana! Tsy namela niara-tsambatra akory izay telo mianaka. Andray. Maty felana. Miara-mitomany izy mianaka. Toa tsapan'ilay zazakely menavavy ity fa maty ny reniny. Andriamanitro. Ampio izy mianaka. Ampio ity namako ity mba tsy ho kivy manoloana an'izao sedram-piainana lalovany izao. Andriamanitra ô! Fa dia nahoana loatra e? Vao tonga teto an-tany ve ity zanako ity dia nantsoinao ny reniny? Nefa izay mianaka samy mbola mila azy. Mangina letsy a! Mangina fa zao ny lahatra sy anjara e! Andriamanitra tsy mampitondra zavatra tsy zakantsika izany. Mafy e! Mafy sy mangidy loatra letsy izao a! Mafy izao ampitondrainy ahy izao e! Nalain'ny renin-janako izay tena ilain'ity zanako ity. Fomba ahoana ny hitaizako an'ity zaza mena vava kely ity? Za angaha manana no nomena azy? Ok izay letsy a! Matokia an'Andriamanitra fa hainy ny zava-drehetra. Mahaiza mionona e. Efa sira latsaka an-drano izy mantsy ka tsy hiverina intsony. Tadidio fa tsy lasa nankaiza izy akory fa nankainy amin'ny Ray nahary azy. Tombon-dalana ny azy fa tsika mbola ho any daholo e. Ny tokony heverina izao dia Ny hitondrana ny razana hody hanaovana ny fombafomba rehetra. Misaotra letsy mampahery a. Tsy ho tantiko ny hahita ny fahorian'ny ray aman-dreniny raha maheno hoe maty ny zanany vavy tokana. Tena bota be nge letsy izany lohako izany e. Fanimpanina koa ary Bera. Bera. Mandehana letsy mba karakarao daholo ny taratasy afahantsika miala eto amin'ny hopitaly e. Za hanangona ny entana nentina rehetra. Dia mba ampilazao ny any an-trano fa tena tsy ho vitako. Eny ary letsy e, lasa fa mahereza ialahy e. Avia letsy hotrotroiko ialahy. Avia trotroiko ialahy dia mangina amin'izay fa dada efa eto. Neny tsy namantsika intsony. Tsika sy ialahy sisa miatrika ny fiainana manomboka izao. Herintaona sy tapany sady ialahy ry anjara kelin'i dada. Saika kivy letsy dada nitaiza an'lah. Nandao antsika aloha loatra mantsy neny. Dia niady irery dada nanabe an'lah. Dadabe sy bebe koa nantsoin'i Neny hiara-tsambatra aminy any amin'ny mandrakizay. Vonjivonjintsika sy elah irery sisa. Tsy maintsy tafita letsy elah. Tsy maintsy tafita elah mba tsy handalo ny zavatra niainan'i Dada e. Atokako an'lah ny herim-po sy ny herin-tsandriko rehetra. Tsy hitaray tana-mepaka ary sombin'aiko aho. Mba aiza ary Meva amin'izao e? Mino aho fa efa sambatra izy e. Na ny anarako aza angamba efa adinony izay. Meva sy ny fiainany. Eh, taranak'i Eva marina an! Inona koa ary no eritreretako an'izany e? Tsisy tokony antony eritreretako an'iny intsony. Raha izao moa no mifanena izay dia inona no hitranga? Fa iza koa ary tony adala manapaka lalana itony e? Oay, zanako, tsy maninona elah? Mangina letsy a, mangina moa e. Soa ihany lah fa nividianan'i dada an'ity seza manokana ity fa raha tsy izany a, efa tany ambany seza elah no nifatratra ohatran'izay. Aka sisiny aloha dada dia avia, etsy hotrotroin'i dada elah. Avia trotroin'i dada elah e. Ary mangina amin'izay moa e. Ity le olona adala saika voadonan'i dada teo ity. Ity paoziny. Ny volo misaritaka tsy nahita fihogo. Ny tarehy fady rano. Ny tena mahia dia mahia. Ny akanjo maloto dia maloto sady masiso. Manahoana ramose a! Dia miala tsiny indrindra tompoko. Manahoana manahoana? Raha maty teo angaha ianao vitan'ny manahoana? Raha naratra teo koa aloha ity zanako ity dia nataoko mahalala ny anarako tsara ianao e! Mifona re aho ramose a! Ary aza mandohalika eto anatrehako eto ianao fa za akory ange tsy Andriamanitra ivavahana e! Mandehana amin'izay mandeha any fa matahotra anao ange ity zanako ity e! Fa angaha za mampatahotra ramose? Ie. Za ange mba manja ihany fa lany amin'ny fiainana e! Manja? Ie. Manja hono. Nefa izy ary ity manoatra noho ny matotoa. Ah, misy olona mitovitovy feo aminy mihitsy fa tsy tadidiko hoe iza. Na ny endriny aza tsy vaovao amiko intsony. Fa iza ary ity e? Toa lasa saina be ianao ramose mijery ahy. Mba mangataka re ahy e. Mba mangataka hividianako sakafo fa noana mafy aho. Izaho manko tsy manana an'iza anteherana dia mangataka sisa e. Ny olona koa tsy mety mandray ahy hiasa. Sao dia mba misy asa azo atao aloha any amin-dramose e. Fa hangataka ve ianao sa mitady asa e? Izy roa mitambatra ramose a! Ohatran'ny olona efa hitako ity ramose ity an! Tsy tadidiko hoe taiza dia oviana anefa. Ny feo ihany koa tsy vaovao amiko. Aleo mody atao hoe tsy misy dia hita eo ny fihetsiny. Tsisy e! Ianao aza teo saika nampidi-doza anay mianaka ko. Ary 201 koa ve rangahy ity dia tsy hanana ianao a? Automobile tsara be ohatran'izao aza voavidinareo ko. Nefa na izany aza ramose mba omeo re ahy e! Noana ange aho e! Tena noana be mihitsy! Mbo marina e! Jereo atsangako mihitsy ny tanako roa. Ampidino ramatoa ity tananao fa manoatra noho ny trondro maina ny fofon-kelikao a! Ianao mangataka indray ity no mahay vava amiko! Fa iza aloha ny anaranao e? An? Inona no idiran'ny anarako amin'ny fangatahana ataoko e? Le rangahy ty koa be fanontaniana tsy ho valiako ihany sao manome ka. Meva ramose a! Rameva moa izany ankehitriny e! Izao paoziko izao ve dia mbola ho meva ihany? Iza tsara a? Ohatray, fa ianao ve ramose marenina efa hoe Rameva? Andriamanitro o! Tena i Meva io? Dry, ary toa manganohano ny ranomasin-dramose izany, sa malaina ny hanome vola? Tsy tadidinao ve aho? Diniho tsara ny endriko fa tsy vaovao aminao aho. Andraso e! I i i Jako! Jako ve ianao? Tena i Jako! Andray! Mifona Jako a! Mamelà re ny heloko e! Aza mandatsa akory. Mivaly amiko izao ny fanaovako tsinontsinona anao taloha. Mifona atsako aho. Mifona ho ahy e. Andray. Mangina ianao ry Meva. Tsako. Mangina. Andao hiditra ato anaty automobile dia ao tsika no miresaka dia tohizana any an-trano. Ao midira fa manomboka mijerijery antsika ange ny olona e. Andao midira. Jako a! Mahatahotra no any aminareo ka! Sao dia hampisy olana eo amin'ny tokantranonao ny fandehanako any. Ah, tsy misy an'izany re a! Izany ve? Andre, mahafatifaty be ilay zanakao. Ngamba koa ny reniny manja kely e! Afaka manontany anao ve aho? Hoe ahoana? Iza ny anaran'ny vadinao? I Felana. An? I Felana? Aa, avelao mihitsy aho hidina eto ka. Menatra an'i Felana aho. Tsy te hifanatri-tava aminy aho. Te ahoana hozy izy raha mahita any? Aa ka. Tsy hanao inona anao akory izy e. Tsika aza mety efa hitany. Tsy azoko ny tianao lazaina. Maty teo am-piterahana an'ity zanaka ity nge Felana e. Aa! Maty Felana? Miala tsiny re fa namofotamandry aho zany ko. Ah, tsy misy tsiny re ry Meva. Fa taiza foana ianao ity hatramin'izay e? Mahaliana ahy raha mba tantarainao. Raha mety ianao an! Aha, tsy maninona ka. Ao fa tantaraiko aminao nanomboka za niala tao an-tokantranontsika ka hatramin'izao niafarako ho mpangataka izao. Mihaino ary aho e. Izay tsy voatantaranao ety an-dalana dia any an-trano no tohizana. Jako a! Za koa liana te handre ny tantaranao. Hitako niova be mantsy ny fiainanao. Enao lasa matavy, dongadonga, ny tarehinao ihany koa mandimandina be. Aa, aza ilaozanao mandinika ny bikako eo fa tantarao ahy aloha ny fiainanao e. Tena mahaliana ahy tanteraka mantsy tsinona. Dia anjarako indray ny mitantara ny fiainako aminao raha mahaliana anao ny ahy avy eo e. Eh, tonga soa ato an-trano Meva. Zao ny ato aminay mianaka. Eto amin'ny canapé aloha ialahy matory a. Oay e! Tena tsara be ny ato aminareo mianaka izany a! Mifanaka amin'ilay lafo vidy. Ny ato an-trano tsy misy vovoka ihany koa na dia kely aza. Tsy arakaraky ny maha tokantranon-dahy azy. Voaravaka sary hosodoko ny rindrina. Ny gorodona moa izany dia mangirana azo itarafina ery. Azonao tantaraina amiko amin'izay ve ny fiainanao ry Jako? Ho tantaraiko aminao tokoa ny fiainako fa mialohan'izay mandehana ianao manao douche dia misakafo tsika avy eo. Aorianan'izany tohizana ny resaka e. Eny ary e. Ianao mantsy hitako noana dia noana sady reraka ko. Ie, fa aiza ny douche-nareo? Mivoaka ery amin'ny varavarambe atsinanana ery ianao an, dia misy lalantsara ao. Dia mivily miankavia ka izay varavarana hitanao amin'ny sisiny farany indrindra ny douche e. Misy izay rehetra ilainao ao. Ireny akanjonao ireny an, dorantsika fa anaterako any ianao. Misaotra Jako a! Olona malemy fanahy tokoa ianao fa za no nanao tsinontsinona anao noho ny hadalako. Ee, efa lasa re izany fa mandehana re ry Meva a. Andriamanitro o! Hitako ihany ity ilay ondriko nania. Te hihazona azy aho. Tsy te hamela azy handeha irery amin'ny fahantrana intsony. Ary ny hadalana vitany hatramin'izay, ho haiko ve ny hamafa sy hanadino an'izany e? Andriamanitra o! Mena toy ny jaky ny fahotako nefa nofotsianao toy ny oram-panala. Namela ny fahotako ianao. Aleo koa aho mba hamela azy. Tsy foiko hariana izy. Tiako handravaka ny tokantranoko mandrakizay. Ny divorce anay koa tsy vita rahateo. Séparation du corps no nisy taminay. Mbola mpivady izany izay eo anatrehan'ny lalàna sy ny fiangonana. Fa ity izy dia saika nahafaty olona. Soa ihany fa tsy nitory azy ilay rangahy fa raha tsy izany dia efa nigadra. Dia taorianan'izay izany dia niady mafy tamin'ny fiainana izy. Niasa nialana, ny havana nanilika, ny namana tsy nisy nandray. Jako, eh, toa mitomany ianao. Ah, ka, eh, ditsoka kely fotsiny ny masoko fa tsy mitomany izany aho. Na ny akanjo nampanantenainao ahy fanaovako aza ange adinonao e. Ity serviette ity no nisikinako. Na ilay akanjo nanaovako teo aza efa nodorako. Azafady akia, variana teto koa aho. Haka an'ilay akanjo anaovanao aho aloha an. Ndry, mbola tsy niofo tsako sy ny ranomasony. Mino aho fa momba ny nampitomany azy teo na dia tsy nolazainy aza. Sahirana ny saina handray fanapahan-kevitra. Eny e, tsy hanelingelina azy mianaka aho. Efa sambatra izy ka aleo hitoetra amin'ny fahasambarany. Tsy ilaina mpanelingelina. Fa soa mantsy. Reto ny akanjonao. Ah ah! Hay, ianao koa manaitra ah. Misaotra re e. Madray, ary nahavita nikarakara sakafo tany sahady koa ianao, tsy mba niantso ahy akory. Tena misahirana ianao ry Jako. Iza moa no tokony hisahiranako e? Atsy an'efitra atsy ianao no misolo akanjo a. Ary atonona anao tsara kosa ilay akanjo a! Mivoaka tsara mihitsy ny hatsaranao na dia kelikely aza ianao. Hay, ianao koa manao izay mahamenatra ka. Tena ao tsara mihitsy ho'a izao. Mipetraha re eto akaikiko eto e. Hiresaka kely tsika no sady hisakafo ihany. Ie, ny tantaram-piainanao izany no resahantsika. Eto koa moa tsy mbola notantaraiko anao? Ie. Izao ary ny tantaram-piainako taorianan'ny nandaozanao ny tokantranontsika e. Raha vao lasa ianao an, dia nikorontana ambony ambany ny fiainako. Niaina tao anaty tsy fisiana aho, nitrongy vao homana. I Bera ilay namako no mpiantra ahy. Izy koa no nampiditra hiasa tao amin'ny orinasa fiasany. Poste ambonimbony no nametrahana ahy, responsable de communication. Nahatonga azy felana niaraka indray dia tao anatin'ny fotoana tsy nampoizina. Za le nilaozanao iny hariva iny dia tonga tao an-trano izy. Zazakely ny vokany avy eo. Indrisy fa maty teo am-piterahana azy ny reniny. Ny ray aman-drenin'i Felana koa maty volana vitsivitsy taorianan'ny nahafatesany. Dia izao, izay mianaka sisa no mamakivaky ny fiainana. Mifona Tsako a! Noho izaho daholo ny anton'izany. Raha tsy nandao anao aho tsy nisy an'izany rehetra izany. Fa raha tsy nandao ahy koa nge ianao mety tsy tafita aho e. Sedram-piainana nitondran'Andriamanitra ahy iny ka tsy maintsy nodiavina e. Izay angamba ny isan'ny fa mahasoa antsika. Nampihaonina indray tsika taty aoriana. Meva. Tsy kisendrasendra angamba izao fa misy tiany hampitaina amintsika. Inona no tianao tenenina? Meva, tianao ve raha miara-mitoetra mandrakizay tsika? Hanamafy an'ilay voady natao teo anatrehan'ny tany ama-monina. Tsy hifanary na amin'ny soa na amin'ny ratsy. Tsako a! Tsy mendrika ho anao intsony aho. Be loatra ny ratsy efa vitako taminao. Tsy mendrika ny hantsoinao ho vady malalanao intsony aho e. Aa, aza miteny an'izany ianao ry Meva a! Vadiko foana ianao. Tiako foana satria efa nekeko. Dia. Aleo ny lasa homba ny lasa e! Ny ho avy indray no andeha asiana teny raha sitrakao. Eny ary e! Tena sitrako tokoa. Ary aza mitomany intsony moa e! Oay, faly aho ry Meva. Tena faly aho. Tsy hitako intsony ny hanehoana ny hafaliako ankehitriny. Feno ny ankohonako. Ny angatahako aminao dia ny hovanao toetra tsy ho akohovavy maneno intsony. Ndrô hiova ny fampiantsoana ato an-trano ka ho lasa Rajako sy Rameva indray. Ny anaran'ity zanakao ity anie ka tsy nolazainao tamiko marina e. Zanatsika hoe Ramanantsoa Anjara ny anarany e. Ho raisinao angaha izy? Ie, avy aty amin'ny neny ary ny zanak'i neny e. Ntso, mahafatifaty. Meteza hono letsy ialahy ho baben-dRameva. Avia re ry zana-dRajako a. Natolotry ny Universal Radio anareo teo. Akoho vavy maneno.